Raika amin'ny 70 km miala eto Antananarivo no misy an'Antsirabe, izay renivohitry ny faritra Vakinankaratra. Antsirabe, izay tanàna lehibe faharoa eto Madagasikara, na ilay antsoina amin'ny teny baiko hoe deuxième grande ville. Tahaka izao anefa, no fahasimbana miazo an'ity renivohitra ity amin'izao fotoana izao. Ny fantaniana mipetraka dia ny hoe tsy misy mihitsy ve ny fikarakarana ity lalam-pirenena ity? Aiza ny volana tokana amin'ny fanatsarana ny lalana eto Madagasikara no tsy ampiasaina na ilay antsoina hoe fer? Raha izao fahasimbana izao tokoa mantsy no mitohy, dia anahirana ny famoahana ny vokatra sy ny fampidirana vokatra avy ao amin'ny renivohitry ny faritra Vakinankaratra ity. Antsirabe, izay fantatra fa faritra izay manankarena orinasa indrindra eto Madagasikara. Sa tsy laharam-pahamehan'ny fanjakana ny fijerena ny tombontsombahoaka amin'izany? Ity ny sary tamin'ny sivora maraina teo akaiky ny tsenana Sabotsy Antsirabe. Tsy olona ilahatra vatsitsinjo natosika fameno akory ireo, fa vahoaka miandry ny solotenan'izy ireo eny anivon'ny antenimierampirenena sy ny antenimieran-doholona. Raha tahaka izao no nataon'ireo olona limbaovao sy ny lipandrosoana, dia tahaka izao kosa no ataon'ireo mpitandro ny filaminana. Mitsikatra, dia miomana mafy mihitsy izy ireo ho lasa herim-pamoretana, satria amin'ny 100 maraina no fotoana ihona ny vahoaka sy ny parlementaira eo amin'ny kianjan'i Magro ao avaratsena Antsirabe. Tonga ny oran'ny fanomezana ny gadona ireo collectif de parlementaire anontatitra amin'ny vahoaka. Na dia tsikaritra aza ny hafalian'ny vahoaka an'Antsirabe ihona amin'ireo collectif de parlementaire ireto, dia indrisy fa ny rafitra ny mpitandro filaminana ny bahana ny lalana izay miazo an'ny Macro, izay fananany olontsotra fa tsy fananany mpanjakana. Tsara, eno tsara avako aby, eno aloha, eno tsara fa aza tezitezitra amin'ny zavatra fa mila fantaminana. Ao anaty filaminana, ao anaty saina tony, ao anaty fotony a no ahafahantsika mitady vaolana ho an'ny fiainantsika. Voalohany, mankasitraka mankatelina mpitandro filaminana izahay aloha, tsy nampiatra hery tamintsika izy teto ary namelanay a nyresaka teto amin'ny arabe fa kosa no tsara ny olona nanome baiky, ny olona mpanao mission solo tena mpanjakany eto amin'ity toerany ity no manora matahora manery andreto mpitandro ny filaminana ireto. Fa zao zay tsy nitsoso maso raha tsy azotsika ny atao rary sinitsiny fa mpanjakana fahamarinany eto amin'ity tany ity ary ary fanovanany tsy rariny makany amin'ny rariny fanajana fahamarinana raha tsy miseho zay eto amin'ity fireneny ity eto amin'ny tanàna Antsirabe tsy angina zay fa mato any tanindrazana tompo klasy tompo fa. Tsy tafiditra ny kianjany Magro mihitsy ny vahoaka an'Antsirabe sy ny solombavam-bahoaka ary ny loholona ireto teto, na dia misy aza ny fampiresahana teo amin'ny rotonda. Eto amin'ny lalana ity tsika no manana eto, eto. Tsy mba ho masantsika na baiko
Tarotra voalohany dia ny depute antsika sy ny misy anatora eto Antsirabe. Ireo no efa mifampiraraha amin'ireo mpitandro filaminana reto. Efa nisy foana ny resaka izay nataona andritra izay fotoana herinandro tapabolana izay hoe izay ho any Antsirabe rehefa avy tany amin'ny tany Fianarantsoa dia efa nampilaza fa ho eto Antsirabe tsika androany. Araky ny fotoana nomena dia tonga daholo ary tonga marobe a ny parlementaire androany tsy latsaky ny 20 izay androany io. Teto no be indrindra izany parlementaire izany. Ary isaorantsika izareo parlementaire izay tonga eto androany fa isaorana koa ianareo rehetra izay tonga namaly ny antsonay a miaraka amin'ireo mpitarika sy ireo olona miara-dia amintsika rehetra. Ka izao efa nisy ny taratasy fampafantarana teto napetraka teo amin'ny préfecture. Tsika tsy te halala olona koatra amin'ny préfet nametrahana ny taratasy milaza fa hanao tatitra ny député. Tsika tsy te halala ny zavatra hafa any fa izay no lazainy lalaina hoe ampahafantarina ny tompona ndraiky mpanjakana ny misolon'ny fanjakana eto dia ny préfet a dia nampahafantarina ny tatitra izay ho atao androany. Dikan'izany mahafantatra izy androany fa anao ny hetsika tsika ary anao tatitra ny député Michel sy ireo parlementaire miaraka aminy. Tsy hisy afaka inteny intsony fa tsy nanara-dalàna tsika. Tsy fangatahana ny nataon'ny parlementaire. Averiko tsara ny lalàna dia mametraka hoe mampahafantatra ny mpitondra fanjakana otoerana rehefa anao tatitra ny député. Vitantsika ny anjara andraikitrantsika nanara-dalàna tsara tsika. Tsy manara-dalàna izy rehefa tsy manela mamela ny olom-boafidy anao tatitra araky ny lalàna sy ny lalam-panorenana manan-kery. Izy izany amin'izao fotoana izao no tsy manara-dalàna satria ny mpitandro filaminana ao ambany fahefany miteny amin'ny alalany ary mihetsika amin'ny alalany. Zay baiko no taterahana tsika tsy te halala izay olona hafa mame baiko any fa ny lalàna no rahantsika. Midika izany raha tsy avelamity tsika androany dia tadidio tsara ianareo izany izao no mampandika lalàna amin'ny parlementaire. Marina fa ireo mpitandro filaminanareo a dia mpitandro filaminana manao tanteraka izay baiko. Tsy hiantsy anazy tsika, tsy androbotsika, tsy anakorotantsika ary sanatria ny vava hifampitana amin'ireo. Fa izao kosa samy zanabahoaka tsika ary samy mieritreritra satria olona nisy anaovantsika tatitra koa ireo mpitandro filaminan'ireo. Dia teto amin'ny arabe tokoa izany no nataony tatitra satria izay no sitrapon'ny mpitondra. Voasakana tanteraka ny arabe ny magro izay toerana voafefy kanefa dia naleo ny mpitondra mahita toy izao toy izay amina toerana malalaka sy mifefy tsara sa ilay hoe magro mihitsy no tsy zakany sofiny mieno azy. Ny toerana izay anaovantsika an'ilay tatitra dia toeran'olona manokana propriété privé amin'ny magro io any dady io. Tsy ambonin'izany mbola toerana mifefy na clôture io tsy misy tokony atahoranareo anay izay nge vitsikely e. Sy pourcent fotsiny ange izay e. Izay tanapoly dia ho anary izay natahoranareo ohatra izao. Tsika tsy fanometsiny, tsy fanometsiny mihitsy amin'izay asa tokony izay asa ataontsika fa izahay ny lalàna manan-kery sy ny lalàna fahizoro ny lalàm-panorerana no manery anay ianao tatitra. Ka rehefa tsy avelanareo manao an'izany izay dia anareo izany manitsakitsaka ny lalàna. Ka rehefa tsy ampidirinareo amin'ny tanàna ao izahay eno tsara. Rehefa tsy ampidirinareo tanàna eo izahay tsika eto fa afaka mifampiresaka koa. Efa ieninareo ny any sombotsombony amin'ny zavatra tiana teneniny. Fa izahay dia niteny kosa hoe raha sanatria ny vavy e. Misy zavatra tsy mety eto, nareo no manerana ijanona eto amin'ity toerana ity.
Dikan'izany, tsy ho tompony andraikitra amin'izany mihitsy izahay parlementaire. Fotoanany fanomezana dia ao amin'ny makro fa tsy atao amin'ny arabe. Ny fitoerana atao dia atao anao tovana tatitra fa tsy fampiantsiana. Nandritra ity tatitra izay nataon'ny parlementaire ireto. No nanaovan'izy ireo fanazavana momba ny fitantanana ny tanàna ny tsirabe amin'izao fotoana izao. Efa eninareo ihany zavatra tsy manjary eto amin'ny firenena. Ny kere mahazo ny avantsika longotsika any atsimo. Alozanareo manao erawera eraky ny tanàna. Tanàna potika, fandriam-pahalemana tsy manjary. Ny temba faniriana hoe nareo mpitandro filaminana, mitandro ny filaminana any amin'ireo tena ilana anareo fa tsy anakana ny vahoaka anao tatitra sy eny tatitra. Zay fa omeko ny manaraka beko tsara tsika rehetra. Hitanay ny afanaomponareo rehetrarehetra isaoranay anareo tanteraka izany mponina tsirabe. Modelinareo aminay a, foninareo izay koa vonina. Dia tenenina foana hoe tsisy olombavam-bahoaka lany tao amin'ilay toerana anaovana tatitra. Ka maninonareo manao tatitra ao? Ity a solombavam-bahoaka fidinana tato tsirabe manana zoanao tatitra iady izy. Maninonareo izy tsy avelanao tatitra e? Raha ohatra ka tokony izy tokony alefana ihany izy rery miaraka aminareo raha izay ny problema. Dia zao tsy ny forsa ny olantsika mpitandro filaminana olona manaraka izay toromarika mena anazy isaorantsika izy amin'ny fanaovan'ny asany fa mpanome baiko ny problema. Ka zao a misy mpitondra voatendry sivily manao mission baiko anyreto mpitandro filaminana reto a manahaka ny antsika tsy hiditra ao magro. Ka zao a tsy maninona io fa samy balala main'andro zay ny anaovantsika azy. Ity tantara ty ho lava vo manomboka raha ty fa isaorana aloha ny finiavanareo rehetrarehetra ny fanotona tetitsika isaoranay nareo mpitandro filaminana. Marina fa misy ny baikonazo anareo a tsy afaka mifampiainotsika na dia samy malagasy aza dia zay mametraka hoe rehefa tsy androany amin'ny manaraka anay tsika mbola eto teny aminareo ndray zay oh magro zay tsy maintsy makany amin'ny magro tsika na tsy androany ary ho an'ny governera ny vakina karatra samy malaly tsika fa olona tia manamadika palitao impolo anao. Fantatray tsara zany, fantatray ny raha tsy manjary ataonao fitantanana amin'izao magouvernera makovanao zao fa mbola misy zavatra ho adinina anao marobe ary apokanay izy manomboka zao. Avereny na ataonao aiza daholo ny traktera taminao ministra reny a ministra traktera amanarivona fa traktera amanarivona roa arivo nafarany data tamin'ny 2008 tonga nareo tamin'ny tamin'ny tadeza mitatra ianao no ministra tompona andraikitra na agriculture fantatra fa namidinao daholo reo olona zay ny zay ny ampamitarinay anao amin'izany. Fantatra ny ady nataonao amin'ny prefet eto ary fantatra ny ady ataonay amin'ny maire eto manao tsinitsinina olom-bovidy na député na maire na conseiller ianao olom-boatendry fa tsy olom-boafidy ary tsisy olom-boatendry ipaiko olom-boafidy mihitsy fa ho avy ny andro fantatray tsara ny trano misy anao. Misaoratsika anireo rehetra zay mamelatsika zanao zao ietsika an-dalambe zao zao firesahana an-dalambe zao na tsy anatin'ny lalàna ary nazo autorisation tsika mpitandro filaminana amin'ny resaka eto. Dikan'izany nasaina nanitsakitsaka ny lalàntsika vitantsika eto ny tatitra satria tsy avela miditra ao magro mbola ampafantarinay fa mbola anera ndra magro fa tsy anareo a ary zay tsy manaiky an'izany fa vita ny androany zay tsy mikorotantsika mety misy infiltration any rehefa mialetsotsika tsy tompony andraikitra amin'izay zavatra mety hisy ho any intsony. Fantatray fa misy rakova anankiraiky ho any Antananarivo any maniraka olona sy mitondra olona ty zay tsy matahotra anao fa fantatra koa ny fomba ratsinao e zay olom-boafidy fa tsy olom-boatendry ohatra anareo e ary zay masa misy farany raha ty androanareo mitondra farapitso tsy fantatra tareo zany zay tadidi tsara zay androaninareo manao jojehan'ny senatera nefa zavatra nanenjehanareo an'ny fitondrana taloha pila roa ny ataonareo amin'izao fotoana zao
Bola wafun stone. Bola wafun stone. Aza manona rotu tatalk. Aza manona rotu tatalk. Fara yende na reu. Ala mina lumfia na bawaka social bawaka. Maantan bawaka. Sayira na bawaka. Mararu bawaka. Nisifanti palema na yifafata transawata yana nisanantu. So, ni yula reta mfela mtripla esi amtiko. Yeto tira pe marbe. Tea na rautaniu. Rama vita mamerna asa wantra na reu. Apsa ufa na rati mafita mamurna asa na rear. Mamut keze miskel misdaya na reu. Marare na isan puna tira pe fakna karata zani. Ita na ila pufata nusina na arta na narundundo. Sa tima vita nprodui andra na reu. Tima vita mamurna asa. Ula tima nzarmitin rato na reu. Kusatimu tineken niptunda ni dira nisireto amni kianza ni makro. Deni azun lala na mudi avetani. Iret deputation luna iretu. Chazun fira na sinu sakana na kusanef. Nifana rani rivawoka azireu. Kasa demandenu manotatita iretu sulma vambawoka sin luna iretu. Nas autorizações na murula na la mesa essa tipo tanto filamina na nanere se na merazani. Pawa fete sai. Iten rats manzari atoni atom fite to futura eto tirabe. Ai na itara. Ni saba tafani tizina sini. Fana eta pa fana to gouvernera yetu. Gouvernera mana on smet. Autan fanon tam nis bola ministra talu. Ni vasta ni fana na panza kana. Traktora wan tansa. Bola wan tani na nosan bola tspres kriz andra razan. Alau fata tini ula fana angala teno war vasta fana na panza kana. Traktora wan ni bawaka. Mazava tsara ny zavanisy teto. Fa ny mpitondra no mampandika lalana ireto solombavam-bahoaka sy ny lolona ireto. Toerana mifefy sy milamina no nangatahana ireo collectif de parlementaire tamin'ireo mpitondra anaovan'izy ireo ny asany. Saingy izao kabarana rabe sy fitetezana fokontany izao no tian'ny mpitondra. Nahazo lalana tamin'ny mpitandro firaminana izay amory vahoaka ao anaty arabe ary tetitety ny arabe rehetra. Nidikan'izany naombo ny hetsika nataonay teto a tsy matomomoka ary isaorana ny vahoaka anaty arabe tonga marobe. Ny parlementaira sy ny mpitarika politika groupe panorama sy ny RMDM miaraka manotrona aminay daholo androany a tsy mbola nisy hetsika ohatra n'ity.
na delivery yetsika nafana ni tratana nati ni tuerana fa androani magronze ni diran fa teo amin'ny arabe zany ny mpitandro filaminana no namelana i anao antatitra androany vitaneso matsara antatitra ary mbola navita izay ny tetin'ny tanana amin'izao mampafantatra ny olona rehetra ary ny fantatra ny zavatra misy eto na ny fanimbanany na ny fasimbany tanana na ny fomba fitatanana ny tanana eto ary tsipiko manokana misy tsipiana manokana ny intimidation sy menace eto ny gouverneur c'est mlaza fa manao mission eto amin'ny fitondrana ty eto amin'ny fitondrana ny tsirabe ty fantatray ny zavatra nataon'ny gouverneur eto ny tamin'izy mbola ministre ny agriculture tamin'ny tetezamita natao aiza daholo ireo traktera efa misy roa arivo nataonao aiza ny volana io ary efa mandeha tany amin'ny bianco io miinterpelle amin'ny bianco zay amin'izao hoe lasa izy dossier io amin'izao fotoana izao mbola tsy prescrit io ary hoetsehnay satria tsy ohatra izany no fomba fitantanana firenena fantatray ny zavatra nataonao a tsy ianao nampianakendry ny olom-boafidy olom-boatendry ianao eto ary nanao mission ianao tsy ny solombam-bahoakanay na ny senatoranay no rahonana tsy izahay no ataonao ara-matahora fa izahay solombam-bahoaka senatera voafidy tsy misy olom-boafidy baikonny olom-boatendry zany atao fitsara ny gestion anao fa fantatray fa tsy manjary izy nakaiza nyvolan'ny région eto ny ambombola napetraky ny région chef de région eto aiza ny mangarahara aiza ny volan'ny commune sy ny karamany mpiasan'ny commune teto ahoana ny fomba fitantanany ty marché publika fanambaran-dalana tsy manjary misy ny zavatra atao tsy mety misy ny atao goudron misy ny atao paveny efa samy lalana mitovy ihany atao marché mitavilany mitongilany ty zavatra ity ka ny dikan'izany aza ty no mandrahoana fa manomboka ny fiainana mbola lava ny aleha ary tatidio tsara fa ianao tim manafantarana anao a tim mampamadika palito impolo injato ohatr'izany fomba fitantanana zany le modely eto amin'ity firenena ty olona tsy mety tsy mendrika zany no miseho mibaiko eto hoe tsy mamela ny solombavam-bahoaka sy ny parle sy ny senatera anao tatitra vitanay ny tatitra androany ny toy an-trano ny lalan'ireo solombavam-bahoaka namonjy ny fidiana ary no amafisin'izy ireo fa isy ny fandaharana manokana mba hanomezana fahafaham-po ho an'ny rehetra amin'izao tatitra izay ataon'izy ireo izao misaotra ny vahoaka na tsirabe atsika fa tena vahoaka milamina manaraka toromarika tsy misy mikorotana miarabanareo zay fanenanay ty an-dalana ihany koa fa ny zavatra rehetra zay tsy vitanay teo ny tatitra dia anao fandarana manokana ho ana tsirabe zay raha fitsalahady amin'ny mbs amin'ny valo alina dia raha ny depute ianatra sy ny tenako ary ny ministra andrainjato hotrony reto depute senater vetabe miaraka aminay reto ka dia mampafantatra anareo an'izay izahay ato anatin'ny vondrona panorama miaraka amin'ny rmdm de makasitraka na tsirabe a ny collectif de parlementaira fa nafinaritra ny fiarahana androany ka dia manome fotoana anareo zay raha fitso ariva ny valo alina ao amin'ny mbs fandarana manokana ho ana tsirabe iresahana zavatra misy atao tsirabe ary dia ampitanay a ny zavatra rehetra tsy vita tamin'ny tatitra tokony atao androany makasitraka anareo rehetra misaotra ny fahendrena tsirabe ny tena mahagaga tamin'ny zavatra nitranga tao an-tsirabe ity dia aingam-piasa ireo konty fako izay mpanohana ny fitondrana raha nahita fa vory olona ny tatitra izay nataon'ny solombavam-bahoaka sy ny lolona tao an-tsirabe ity ny tsara ho marina tsy nisy vatsitsinjo na tosika fameno na volan'ozaraina sy nampanantenaina tamin'nyireto vahoaka tonga ireto na ihany koa hoe nasiana fiara-manokana hitaterana azy ireo fa vahoaka mahatsapa ny tsy fahombiazan'ny mpitondra amin'izao fotoana izao ireo hoy mantsy ireo tafaresaka taminay any a zany ny tenako fotsiny de zao ny mpitandro filaminana zany azy tokony atao heri-pamoretana ohatran'izao fa de zao ve ny mandroan'ny vahoaka makary de enjehana makary de makary de enjehana makary tsy mety angamba zany fa velany olona mba hany hevitra malalaka fa tsy anaovana heri-pamoretana ohatr'izao fa raha any aminy any ambany vohitra any kômina laka misy anaty vato sy kômina hafa distrik any betako a dia manitsy lavolohany vahoaka tsy matory ary tsy matory alina ny fitandro filaminana rehefa tsona afaka adiny efatra maraina rehefa tonga ka nahoana ny atao amin'ny tatitra dia atao solombavam-bahoaka mifidy azy nahoana ny tsinavela ary raha zao vahoaka marobe tonga manatika zao tatitra zao mijerena dia tsy mba misy vahoaka na iray aza any ho tanterina tamin'ny fiarakodia tompo
banande amin'ny sitrapony ka dia anareo mpitondra fanjakana rehefa tsy mahazaka aleo miala satria ny vahoaka mijaly mihinana tapakibo fa anareo kosa mandeha avy eo manao iny efatra mihinankanina ndray andro fa izahay kosa dia manotapakibo dia misaotra anareo mpanao gazety tompoko a dia misaotra an'ireo delite misaotra ny amin'ny groupe panorama tompoko ao velavelona tompoko dia tsoromalina mihitsy ny ataoy zay satria za tsy vahoaka ve nanao tatitra ho an'ny vahoaka dia maninona sakananao ary syndorma sy efa lalàna ange le izy lalàna le izy tokony sakananao mihitsy zany le depité alao izy any eo teny taty tamin'ny vahoaka zay izy lalàna mihitsy zany ary zareo reo tsy mahataty famarinana le depité anao taty tamin'ny vahoaka ao magro raha propriété privé an'olona io lasa teo amin'ny seza vato nefa teo avaratsena no lasa mitanaovana ke taty fa dia la automatika nanaraka ny depité mivoaka na tsirabe amitsy aloha raha mifandinaiko an'le izy manao jadona le fitondrany tena fanampianambava tanteraka satria hoe vitsenisany dradradradraina nefa matahoatra vitsenisa le fitondrany amitsy zany tokony mba hapetraka tsara le demokrasia e mba avelany depité anao tatitra vahoaka zay olona mifidy anazy jory zay vahoaka fa mba ampidiny ny vary fa zatao rafy zay dia tsy mila le vakitiny zao fa zao fotsiny la izy zay tsy mila tosika fa miantsony satria langa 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 atompo lalahelo satria le fitondrana tsy mety nataondry zareo nijaly ny vahoaka mpangalatra azy toyny tsy samborina ty ana fa le zareo nataonyretamalahelo zay tompoko fa raha zao ro fandehany dia mitoroso fahana ny vahoaka nantifihinana aminareo mpitandro ny filaminana vahoaka anareo any niditrao dia jereo ny vahoaka fa anareo tsy maintsy tsy andovan'io mandraky zay anareo fa mifatra agnarolovana no mafisy ny resolombavam-bahoaka sy ny lolona ireo moa fa hitoy han-trany ny fitetezam-patra ataon'izy ireo amin'ny fanaovana izao tatitra izao tatitra fahadimo ny tao an-tsirabe iny fa ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe fa angamo tsy visanisa indray ireto mpanohitra koa nahoana no atahorana inona ihany koa no tsy anajan'ny filoham-pirenena ny lalàm-panondrenana izay no laniny sy nataony tamin'ny taona folo sy roa arivo io taotra politika ve sa tahotra ny marina ivoaka araka ny voalazan'ny vahoaka nantsirabe ireo satria laingarofana notsapany vahoaka hatramin'izao